Fiavana malala rehetra ao amin'ny tompo, ho ampitombona aminao mandrakariva ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Mibanjina aloha hevitra vaovao indray isika eto amin'ny sahany F.J.K.M dia ny hoe MIASA amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Ho antsika eto amin'ny fitandremana F.J.K.M Amparibe Famonjena dia alahady ny fivorimben'ny mpandray fanasan'ny tompo anio, izay hitondrantsika am-bavaka ny mpandray fanasan'ny tompo. Aoka io manampoam-pampanahy isika hiatrika feno izao Fanompoam-pivavahana izao. Ka ny SALAMO faraka 100 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 10 aorian'izay ny Hira Fiderana ny 700 no ho tanterahantsika, hiderahantsika an'Andriamanitra. Iaraka hitsangana isika amaky ny SALAMO faraka 100. Amin'ny anaran'ny Tompo. Aleluia, hiderany Jehovah amin'ny foko rehetra eo amin'ny fiangonany marina sy ny fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah ka dininy izay rehetra mankasitraka azy. Madera sady malaza ny asany ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Manao izay atsiarovana amin'ny fahagagana ataony izy, miantra sy mamindra fo Jehovah. Nomeny hanina izay matahotra azy, tsarovany mandrakizay ny fanekeny. Ny herin'ny asany nasehony amin'ny olona tamin'ny nanomezany azy ny lovan'ny jentilisa. Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana. Mahatoky avokoa ny didiny rehetra, mitoetra mafy mandrakizay doria ireny, fanatao tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Manatitra fanavotana ho an'ny olona izy. Efa nanorina ny fanekeny ho mandrakizay izy, masina sy matahotra ny anarany. Ny fahatahorana an' Jehovah ny fiandoham-pahendrena, fahalalana tsara no ananan'izay rehetra mankatoy izany, maharitra mandrakizay ny fiderana azy. Amen. Iombona amin'ny vavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra io, ilay Andriamanitra ray, Andriamanitra zanaka, ary Andriamanitra fanahy masina, mpamonjy anay, mpanavitra ray. Eny, ianao no nanao anay ho toy izao, no ny aminao Andriamanitra no isinay. Izany no hideranay ianao Andriamanitra. Fa lehibe tokoa ianao, ary lehibe ny asanao, lehibe ny fitiavanao Andriamanitra, ka mahatonga anay indray hivondrona, hiangona, ary ho tonga eto amin'izao vavahadin'ny lanitra zao indray, rehefa nandihy fotoana ny hidiny ny fiangonana. Misaotra anao izay Andriamanitra, satria fitiavan-dehibe asehonao anay izany. Anisan'ny misitraka izany izay Andriamanitra ary isaoranay ianao. Ao ihany koa Andriamanitra, ireo namana sy havana rehetra manaraka izao fanompoam-pivavahana izao, naiza misy azy, dia isaoranay ianao Andriamanitra izany, satria no ny aminao no mampiray anay. Koa ankehitriny Andriamanitra,
raha natanteraka izao alahady ny fivoriam-be ny mpandray fanasan'ny tompo izao izahay, dia mangataka ny fanatrehanao izay. Ao anatin'ny fitondrana am-bavaka ny mpandray fanasan'ny tompo rehetra, eto anivony izao fitandremana F.J.K.M Amparibe Famonjena izao, dia mienoanay Andriamanitra ka aoka orenao ny fiderana sandratray, ho ankasitrahanao ny fanompona izay tanterahanay. Fa amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovana izany vavaka izany. Amen. Mbola miaraba finaritra anareo ankizy sy tanora eto amin'ny fitandremana Amparibe Famonjena miasa amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Ho aminareo hatrany ane rakizy ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'ny Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra anao hatrany izahay fa mbola omenao izao fotoana izao ny fitandremana ho an'ny ankizy sy ny tanora eto amin'ny Amparibe Famonjena. Mitenena Jesosy fa miaino anao izahay. Misaotra Tompo, amen. Ny teny soratra masina ho antsika amin'ny tianio aty ry ankizy sy tanora dia arak'izay hita ao amin'ny jaona voalohany toko 4 andiny 7 tapany A. Jaona voalohany toko 4 andiny 7 tapany A. Rehefa hitantsika izany dia ovakitsika miaraka mafy amin'ny anaran'ny Tompo. Tsy manan-tahotra ny fitiavana, fa ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra. Tsy manan-tahotra ny fitiavana, fa ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra. Raha mandinika ny zavaboary isika rakizy dia mahita fa ireny vitsika ireny rehefa miasa dia mitandahatra manangona izay hanina hohaniny. Miparitaka eny rehetra eny ny sakafo dia angoniny ireny vatsy ho azy satria tsy hoe matahotra izy ny tsy sakafo, fa izay no naharian'Andriamanitra azy. Izay no natiorany vitsika satria tian'Andriamanitra ny zavaboariny dia nohariany mba hanangona ny sakafo izay hitany ho vatsy hohaniny. Raha manao ny tsy mety ny ankizy sy ny tanora dia mananatra azy ny ray aman-dreniny sy mibedy azy ampitiavana mba tsy hamerenany intsony ny zavatra tsy mety izay nataony. Ary rehefa tsy mamerina izany intsony fa miezaka manarina ny ankizy sy ny tanora dia tsy hoe akory hoe matahotra ny ubediny ray aman-dreniny tsy hamerenany izany intsony, fa satria tiany ny ray aman-dreniny ary sitrany ny ankatoa ny teniny ray aman-dreniny. Raha miezaka mifankatia ny olombelona, satria lazaina foana hoe sy dradradradraina hoe mifankatiava re olona dieny mbola velona, fa rehefa naipasana hono tsy afaka mifankatia intsony. Dia miezaka mifankatia tokoa ny olombelona etỳ an-tany
tsy hoe tahotry ny anenina na tahotry ny andeha ho any amin'ny elo raha sanatria ka maty, fa fanarahana ny didin' Jesosy Kristy dia ny mba hifankatia satria mpianany isika. Raha manao ny asa fanompoantsika kosa isika aty am-piangonana, indrindra fa ianareo ry ankizy sy tanora, ohatra hoe ao amin'ny sekoly Alahady na any amin'ny sampana izay misy anareo tsirairay avy, dia satria tsy hoe noho ny fahatahorana na noho ny tenin'ny olona, fa satria tiantsika Andriamanitra ary hiezaka isika hanao izay hampandrosoana ny asan'Andriamanitra aty am-piangonana, hampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra etỳ an-tany. Maro ny zavatra azo tenenina ry ankizy tanora kasika izany, fa izao aza adino fa Andriamanitra dia fitiavana. Andriamanitra tsy biby fampitahorana ho antsika, fa tiantsika Andriamanitra. Ary ny fitiavan'Andriamanitra dia mialoha mandrakariva ny fitiavantsika azy. Fa noho ny fitiavantsika azy ka hanaovantsika ny sitrapon'Andriamanitra, dia isika kosa andeha hanao izay hampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny asa tsara izay ataontsika. Naiza misy antsika, na any amin'ny fiarahamonina izany, na aty am-piangonana, naiza. Andeha isika ry ankizy sy tanora izay tonga eto anio, hiaraka hitsangana dia hanao vavaka fohy. Tsangana isika miaraka amin'ny sekoly Alahady. Tompo, misaotra anao izahay satria nomenao ity fotoana ity anjara tsara ho an'ny fanahy ny ankizy sy tanora eto amin'ity fitandremana ity. Nampianarinao izahay tamin'ity anio aty fa tianay ianao mialoha ny fitiavanay ianao. Tompo, ny fanahy masinao ane hiasa mahery aty anatinay, mba hahatonga anay aneo izany fitiavanay ianao izany amin'ny asa tsara izay rehetra ataonay, mba hanehoanay fa izany no fahatahoranay ianao sy fanajanay ianao tanteraka. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo, amen. Petraka ianareo. Ho an'Andriamanitra irerany ny voninahitra. Amen. Iroso amin'ny Famakiana ny teny isika ry havana. Alohan'izany dia hiaraka anondrika ny lohantsika isika hivavaka. Ry Andriamanitra rainay izay any an-danitra ao, mangataka anao ameno anay amin'ny fanahinao masina izahay ankehitriny, raha maky ny teninao ary hiaino ny afatra avy aminao. Sokafo ny fonay fiangonanao andre ny teninao, alalao ny fonay hitoeran'ny afatrao ka hiainana izany amin'izay tombonandro rehetra mbola omena ao anay. Mino izahay fa hiampita ny afatrao aminay ny olom-boafidinao anantanteraka izany anio, satria ny fanahinao tokoa no mampiteny azy. Ny voninahitrao any Andriamanitra hamirapiratra amin'izao fiangonanao izao. Misaotra Tompo, amen. Amaky ny soratra masina sika ry havana. Zany dia ho hitantsika araka ny voasoratra eny amin'ny fafana. Agay 2:9-20. Agay 2:9 ka hatramin'ny 5. Lioka 2:12, 9-20 ka hatramin'ny 1:20. Lioka 2:12, 9-20 ka hatramin'ny 1:20. Koritianina 1:7, 9-10 ka hatramin'ny 5:20. Koritianina 1:7, 9-10 ka hatramin'ny 5:20. Rehefa hita izany dia ho vakitsika misesy amin'ny anaran'ny Tompo.
tamin'ny andro fa 120 tamin'ny volana fahafito natongavany tenin'i Jehova nentin'ny miagay-paminany nanao hoe: lazao amin'ny Zerobabela zanaky Setiela governoran'i Joda sy amin'ny Josoa zanaky Jozadaka mpisorona be, ary amin'ny sisa amin'ny vahoaka hoe: iza mbola sisa aminareo izay nahita ny trano ty tamin'ny voninahiny taloha, fa nanao ahoana kosa ny fahitanareo azy izao? Moa tsy toy ny tsinotsinona eo masonareo ity, nefa mahay reza ankehitriny ry Jerobabela hoy Jehova, ary mahay reza ankehitriny ry Josoa zanaky Jozadaka mpisorona be, ary mahay reza ianareo vahoaka rehetra hoy Jehova, ka miasa. Fa izao ny momba anareo hoy Jehova tompony maro, araka ny teny fanekena nataoko taminareo fony nivoaka tany Egypta ianareo, ary ny fanahiko dia mbola mitoetra ao aminareo ihany, ka aza matahotra ianareo. Fa izao ny lazain'i Jehova tompony maro indray maka koa: raha afaka kelikely dia ampiroroko ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina sy ny tany maina, ary ampiroroko koa ny firenena rehetra, ka ho avy izay irinin'ny firenena rehetra, ary efa enoko voninahitra ity trano ity ho Jehova tompony maro, ary ny volafotsy ary ny volamena ho Jehova tompony maro. Ny voninahitra ity trano ity any aparany dia ho lehibe noho ny tany aloha ho Jehova tompony maro, ary eto amin'ity fitoerana ity no hanomezako fiadanana ho Jehova tompony maro. Lioka 12. Dia nanao fanoharana taminy izy ka nanao hoe: ny tanin'ny lehilahy manan-karena anankiray nahavokatra be, ary izy nihevitra tao am-pony hoe: ahoana no ataoko fa tsy manana fitoerana moriko ny vokatro aho? Ary hoy izy: izao no ataoko, andrava ny trano fitehirizako aho ka hanao izay lehibebe kokoa, ary ao no amoriko ny variko sy ny fananako rehetra. Dia ilaza amin'ny fanahiko aho hoe: ry fanahy eo, manana fananana be voatahiro amin'ny taona maro ianao, mitsahara, mihinana, misotro, mifalia. Fa Andriamanitra kosa nanao taminy hoe: ry adala, anio alina no alaina aminao ny fanahinao, ary amin'izay ka ho aniza izay zavatra noharianao, toy izany izay miary harena ho an'ny tenany ihany, nefa tsy mba manan-karena amin'ny amin'Andriamanitra. Korintianina 1:7. Araka ny fahasoavan'Andriamanitra nomena, tahaka ny fanaon'ny mpitamarika mahay no nanaovako ny fanorenana, ary ny hafa mandrafitra ny eo amboniny, nefa aoka ny olona rehetra hitandrina ny izay arafiny eo amboniny. Fa tsy misy mahay manao fanorenana afa-tsy izay natao, dia Jesosy Kristy. Ary raha misy mandrafitra volamena na volafotsy na vato tsara na hazo na bozaka na mololo eo amin'ny fanorenana, dia aseho avokoa amin'ny asan'ny olona rehetra. Fa ny andro no ampiseho azy, satria aseho amin'ny afo izany andro izany, koa dia ho zahatoetra amin'ny afo ny asan'ny olona rehetra. Raha maharitra ny asan'ny olona izay narafiny teo amboniny, dia handray valim-pity izy. Raha ho levon'ny afo ny asan'ny olona, dia ho faty antoka izy. Fa ny tenany kosa dia vonjena, nefa toy ny avy tao amin'ny afo ihany izy. Ray masino manamasinany amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Raha ritsangantsika tompoko. Izay lazay ny tomponao tsy hisy tsy hoto. Ny feo ny fitarainanao valiany toko.
Famakiana kuaka ufidiniku izayaleana nadetsitakacha nisanilalina izaytendreni uana eke umarina. Ry vahoakan'Andriamanitra eto amin'ity fitandremana Amparibe Famonjena mahatahiry ny finoana mifankaty miasa amin'ny fahazotoana ho aminareo mandrakarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Ny tenin'Andriamanitra izay akantsika afatra riavana amin'izao fiandohan'ny fanokafantsika ny fiangonana izao indray dia izay voarakitra ao amin'ny filazantsarani Jesoa no soratany Lioka toko 12 ny 9:20 ka hatrany amin'ny 2:20. Tsy hamerina maka izany intsony isika riavana fa nazava amin'ny famakiany ny mpanompon'Andriamanitra azy teo. Fa avy hatrany isika dia hiditra mivantana ao anatin'izany tontolo nanambaran'i Jesosy Kristy fanoharana teo amin'ny vahoaka sy ny mpianana izany. Ity fanoharana ity riavana dia nasetry n'ilay dindinika sy fangatahana nataon'ilay lehilahy anankiray tao anatin'ny vahoaka izay nangataka an' Jesosy mba hiteny amin'ny rahalahiny hoe andao zaraina ny lova ary io misy lehilahy anankiray izay mampianatra ary malaza amin'izao fotoana izao aoka izy no anapaka ny amin'ny hoe ny lovako sy ny lovanao. Dia tao anatin'izany Jesosy no niteny hoe tandremo ny amin'ny fiaremana, izany hoe ny fitiavaka rena diso tafahoatra, satria tsinjon'i Jesosy Kristy nanoloana an'izany ny hevitra ny etin'ity lehilahy izay nanatona azy ity. Ary tao anatin'izay Jesosy nanao izao fanoharana izao. Ny filazantsara izay nisoratany Lioka dia betsaka fanoharana 400 no isany, ary fa 4 ao anatin'izany ity eto ambany masontsika eto ity. Azo omena lohahevitra na lohateny izy ity hoe lay mpanan-karena adala, ary zany moa no lohahevitra omeny mpandinika azy maro, ary dia izay koa no hoetiko eto amintsika hoe le fanoharana nataon'ny tompo dia maneho fa mpanan-karena adala io voalaza io. Ny voalohany dia satria nametraka ny antony fiainana izy amin'ny arena, ary ny faharoa dia nanao an'Andriamanitra ho tsy misy, ary izay le atao hoe adala. Raha ny soratra masina no jerentsika dia milaza an'izany mihitsy ny soratra masina hoe ny adala manao anakapo hoe tsy misy Andriamanitra. Dia izany le resantsika eto. Ny voalohany zany resantsika dia ny hoe nametraka ny antony fiainany amin'ny arena ity olona ity. Misy teny vahiny izay tiako entiny eto amintsika hoe thésauriser, avy amin'ny teny grika hoe théseros, dia io no nadika amin'ny teny latina, ary le teny latina io no nadika amin'ny teny frantsay hoe trésor. Fa aty amin'le filazana trésor izy efa somary malefaka, fa ry amin'le hoe trésoros dia milaza zavatra tena matanjaka be ny amin'ny atao hoe fitiavakarena, satria ny olona atao hoe trésoriseur dia olona izay manan-karembe, manana ambimbava tsisy toy izany, kanefa arena matory fotsiny, tsy miasa fa petraka sy mitoby ao fotsiny zany arena zany. Ary ny ampiasany azy raha isaky mamaky izy dia any amin'ny zavatra hafa tsy mahasoa ny tondrany sy ny ampiasany an'izany, ary anehoany ny fitiavan-tenany sy ny firehany, ary izay azahoany voninahitra eo anivon'ny fiarahamonina raha ampitahina ny maro izy. Dia izany mihitsy ny antsoina hoe thésauriser. Raha ny olona manao an'izany dia thésauriser izy. Raha fianakaviana no miaina amin'izany dia thésauriser izy. Raha fiangonana no manao an'izany thésauriser izy.
eo zany ry havana nisarena nysaitsika inona moa ny finosiny zany zavatra zany a reto zavatra telo reto no finosiny zany teny ampitaina amintsika avoaka ny fanoarina zay nambaran'i Jesosy. Voalohany a jamba tsy malala afa-tsy ny haren'ny tany, zany olona zany, jamba tsy malala afa-tsy ny haren'ny tany. Ny faharoa, mitoky amin'ny fitaky satana izany olona zany, zany hoe ny fitaky satana ny tena ianteherany ao anatin'ny fiainany, satria io no manoro hevitra azy sy mamitaka azy tsy eritreretany afa-tsy harena. Ny fahatelo, manao ny hareny ho solon'Andriamanitra izy. Raha izany zavatra telo zany no resana amintsika dia adino tanteraka mihitsy, atsimbi ho an-tsaina lay tenin'i Jesosy amin'ny Matio 9:7-30 hoe ka tsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, fa hanampy anareo zany rehetra zany. Ny vola sy ny harena nge sitraky ny tompo omenantsika hahatsara ny fiainantsika sy hifanasoavantsika. Tsy ny vola sy ny harena ny ratsy ho azy, fa zay fitaka finosiny ka tsy azontsika elana, fa voafatotra zany sika, dia zay no tena ratsy. Ry havana malalo amin'ny tompo, ny olona thésauriser dia olona tonga amin'izany atao hoe miasa sy matahotra an'Andriamanitra zany. Masamy jery olona efa hialaina ao anatin'ny fantrano, tsy mitsindro, tsy miantra, fa mafo ary tena tsisy fiantrana ao anatiny. Ny olona zay atao hoe thésauriser dia olona zay mitady harena ka na dia atao aza hoe atany amin'ny famonoana olona no azahoana mampitombo ny harena dia tahaterahany zany. Ary zay ny ilazana amintsika hoe nametraka ny antony fiainany amin'ny harena izy, ka zay azahoany sy ampitombony zany harena zany no ataony. Ny faharoa ry havana dia manao an'Andriamanitra ho tsy misy. Manao an'Andriamanitra ho tsy misy. Arak'izay voalaza tamintsika dia ao amin'ny Salamo 4:2 lay ilazana ny hoe ny adala ny manao anakapony hoe tsy misy Andriamanitra. Fa fomba fitenenantsika ihany koa dia hoe manao an'Andriamanitra tsy misy ka mitsambiky mikipy. Zany koa no abolana zay manampy an'izany hoe ianao ve hitsambikina dia hikipy ianao, fa noho ny fieritreretany hoe tsy misy zany Andriamanitra zany dia mitsambiky mikipy. Ary zavatra zay hitariana ny saitsika zany eritreritra ny amin'ny fiainana, ary indrindra manoloana n'izany toe-tsaina thésauriser zay lazainy eto izany. Ry havana malalo amin'ny tompo, ny tenin'ny soratra masina dia alaitsika mba hieritreretantsika. Zao no ambaran'i Jesosy ao Matio 9:7-20 aza miay harena ho anareo ety ambonin'ny tany, zay misy kalalao sy arafesina manimba, sady misy mpangalatra manambitrano ary misy kalalao manimba, ary koa miary ianareo harena any an-danitra, fa any tsy misy kalalao sy arafesina na mpangalatra mananotrano. Asehon'i Jesosy Kristy ao anatin'izany teny zany, ary io teny io raha apetraka ao anatin'izao tontolon'ny tantara zay manomezan'i Jesosy Kristy fanoaran'izao, dia tany alohany zao resadresaka sy dinika zao. Nefa nilazany Jesosy Kristy teo anatrehan'ny olona zany atao hoe miary harena any an-danitra fa tsy miary harena ety ambonin'ny tany. Ny tenin'i Jesosy Kristy ny hoe katsao aloha ny fanjakana dia efa nitenenina tany aloha zany. Ary eto dia manome fanoarany Jesosy ho an'ny olona zay tsy mihaino, tsy mirarahany zany ane ka dia mpanan-karena adaly. Ary zay mpanan-karena adaly zay dia zay no hoe misy fiafarany ny zavatra rehetra. Ka aiza ny afarany zany mpanan-karena adaly zany? Ho aniza ny harena zay nilofosany sy nanaovan'izay fahotana ratsy indrindra? Mampieritreritra antsika zany ry havana, ary izany indrindra no isariana ny saitsika ny amin'izao hoe miasa amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra zao. Isika ry havana dia omen'ny tompo afatrafatra sy dinidinika ao anatin'izao atao hoe fanoarana nomeny zao. Satria ery amin'ny 9:7 dia ilazany hoe ry fanahy eo
manana rena be vokatra ianao ary mahavitanao antaona maro zany de mitsahara, mihinana, misotro, mifalia. Ny dikan'izany de zao ao anatiny ity lazainy eto ity raha manambary sika ny aminy hoe manao an'Andriamanitra ho tsy misy ity de zao le arena mihitsy ny solon'Andriamanitra ka ateraka zany de ty filibana le olona. Le filibana de manao ny atao hoe mandany ny herim-pony amin'ny zavatra maro zay tsy mahasoa. Zany hoe rehefa misy zavatra tsy mahasoa taterahan'le olona amin'izay anamparany arenany de ireny atao hoe ty filibana. Manaraka zany manao ny kibony ho Andriamanitra izy satria ny mihinana sy misotro zay ny fatany sy zay no ampiasany ny volany amin'ny karenany. Zany hoe ny fiarahamonina mihitsy zany de tsisy rarahiny an'izany zay fifampitsinjovana zay sy ny sisa fa ny momba ny tenany ihany no fatany ka zay ananany fifaliana amin'ity fiainana mandalo ity tonga amin'le tenin'le olona anankiray zay hoe hano zay hita fa ny faty tsy hitahita. Mahatsiaro an'izany ihany ianao hoe tsy hitahita ko tsy mieritreritra ny afarana fa ny ankehitriny sy ny zao ihany de zay le hoe tonga ny kibony no Andriamanina fa io no meny fifaliana, io no meny fahafinaretana satria mila n'izany hatrany zany vatana zany. Ny fiainany tsy manana tompo, tsy mana tompo ary de mandeha tsy misy tanjony izy ary tsy malala zay afarany. Zay le olona zay mametraka an'Andriamanitra ho tsy misy. Ary zany ry havana ny tomana ansaitsika ao anatin'izao fotoana voalohany isokafany fiangonana zao hoe tsy tongatonga foana akory ny fotoana sy ny loha-hevitra sy fampitezantsika fa hamerenana ary ametrahana ao anatin'ny fosiny sain'ny kristianina tany anaty fioboana tany amin'ny trano any mba hiverina hoe miasa isika ary miasa amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra fa tsy tahaka nyity mpanan-karena adala ity ka miasa mba azahoany arena ary arena tsy hita zay anaovana azy fa de ny amin'ny tena ny any momba azy. Le havana malalo amin'ny tompo nanao antso ny foibe F.J.K.M ny aminy hoe tsy mandeha tsisy miditra ny adidy any amin'ny synodam-paritany sy any amin'ny fiangonana samihafa zay miray amin'ny foibe. De hita tao anatin'izany fa miatsasaky ny fiveloman'ny mpiasa iombonana sisa no azona aloha. Amin'izao fotoana zao fa mieny zany. Amin'izao fotoana zao fa mieny io. Mieny io le hoe atsasany io satria mbola miandry hatrany. Rehefa jerena sy tsinjofina ny fanao ny fiangonana zay manana anjara any sy ny fanao ny synodam-paritany zay manana anjara any de zao ny zavatra hita sy misy rehefa any amin'ny volana oktobra any vao vita ny vokatra amin'ny fotoana milamina sy fotoana mandeha azy zany zay vao misy hoe mirotsaka lizy zay vao azo atao ny fampandehanana arak'izay tokony izy. Volana oktobra zany vao mety miverina amin'ny laoniny zany. Nanao antso avy ny foibe ry havana de eo indrindra le iantsonantsika hoe isika ve kristianina thésauriser, isika ve fiangonana thésauriser satria misy antso zany fa misy aina zay hita fa mila vonjy, mila tohana, mila tanana. Eno fotsiny ve isika, hijery fotsiny ve isika de anao tahaka nyity lehilahy zay nanan-karena nanana ny mbiamby de matory fotsiny ao ny arenany nefa misy antsoantso, misy kikika, misy filambonjy mba azahoana mampiasa n'izany arena matory zany mba havonjy ny hafa ary fanaovatsoa amin'izay anatanterahana ny asan'ny tompo. Ry havana malala amin'ny tompo zany indrindra no ilazana amintsika hoe aoka isika hiasa amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra satria ny fahazahoantsika matahotra an'Andriamanitra de araka ny tenin'ny apôstôly Jakoba manao hoe raha manambary ianao fa tian'Andriamanitra nefa ny rahalahinao zay hitany masonao azy tsy hainao akory mity azy mpandainga ianao ary zay mpandainga zay zay ny tsy tiantsika zay satria io no le ambaran'i Jesosy Kristy rehefa niady hevitra tamin'ny
vahoaka izy raha manaraka tsika ny fampianarana zomahariva de efa ndresahan'ny mpitandrina tao zany le filazana le hoe ray roa ny jiosy. Izy mieritreritra hoe zanak'Abrahama, izy mieritreritra hoe Andriamanitra ny vavany, kanefa sady tsy zanak'Abrahama izy a de volony rainy satria feno fitaka sy feno langa ny fiainany. De isika kristianina ry havana manomboka ao amin'ny vita batisa ary ny mpandray fanasan'ny tompo. Ity alahady ity moa de natotsika eo alahady mpandray fanasan'ny tompo, manentana antsika indrindra mba eritreritra n'izany hoe ny mpandray fanasan'ny tompo, ny vita batisa eto Amparibe Famonjena, ny mpianaka avy ny finoana izay matahiry ny finoana, mifankaty, miasa amin'ny fahazotoana de miasa amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra, ka mitsinjo ny ankehitriny sy ny ho avy, mitsatsaka ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, ary de ho anampo ny tompo ho azy ny zavatra rehetra. Ho an'Andriamanitra iry ihany ny voninahitra. Amen.
manoloana ny tenin'Andriamanitra isika ry havako malala dia mahatsiaro tsoa tanteraka. Koa andeha isika iombona amin'izao vavaka izao. Ry tompo tianay eo, indre tokoa ny fitiavanao anay, satria mbola miteny aminay mandrakariva ianao, ary porofon'izany ny nandraisanay ny afatra avy amin'ny mpanomponao. Izay manambara aminay Andriamanitra ny mahakasika an'ilay mpanan-karena adala, nametraka ny antony fiainany amin'ny arena, ary nanao Andriamanitra ho tsy misy. Ao anatin'izany dia omenao tolotsaina izay Andriamanitra ny handiny-tena mahakasika ny fiainanay, indrindra ihany koa ny fiainan'ny fiangonanao Andriamanitra, izay tsy miafina aminao ny fandalovana izao sedra mahamay izao. Ka mampisaintsaina anay Andriamanitra amin'ny fananana izay anananay sy izay harena matory mbola hanananay, tokony mahasoa ny hafa, kanefa ampisaintsainao izay manoloana izany ny amin'ny fampiasana izany. Misaotranao izay Andriamanitra, noho ny amin'izany teninao izany, tsy anakiana anay ny fiainanay tokoa ny harenay, tsy hitoky amin'ny fitaky-satana izay, ary tsy hametraka ny harenay hosolonao Andriamanitra, satria ao aminao izay Andriamanitra, olona efa nifidianao izay. Niala tamin'ny maizina izahay ho amin'ny fahazavanao mahagaga, koa aoka ho fiainanay Andriamanitra, ny ho velona ihany koa ho an'ny hafa, izara ho an'ny hafa, ary hanome ireo izay tsy manana. Ankehitriny Andriamanitra, manoloana an'izany teninao izany ihany koa ny tsirairay avy, dia samy mahita ny fahalemeny, samy mahita Andriamanitra izay fahatsontsany. Koa ao anatin'izao vavaka mangina izao Andriamanitra, miaino ny vavaka asandatra ny tsirairay avy ho eo anatrehanao. Mahatoky sy marina ianao Andriamanitra ka mamela ny elokay, koa raisinay amin'ny finoana ny famelan-keloka atolotra ho anay, ary isaoranay ianao Andriamanitra izany, satria ao aminao irery ihany no hahafahanay amin'izany gejany fahotana izany. Misaotra Jesosy, noho ny aminao, noho ny anaranao, noho ny asa mpamonjena vitanao, amin'ny anaran-tsonao Jesosy. Amen. Ny olona izay voavela eloka ry havako, sady nandray ihany koa ny tenin'Andriamanitra, dia mijoro vavolombelon'ny finoana. Koa asaiko ampanajana ianao hitsangana, hanonona ny finoantsika amin'ny alalan'ny Fanekem-pinoana Apostolika. Mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy zanalahy tokony tompontsika, izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina. Nijalana nomboana tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainatsika, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo avavan'Andriamanitra ray tsy toa, avy any ny aviny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina, fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen.
Hoy ny soratra masina ry havana. Aoka hifaly sy ho ravoravo aminao izay rehetra mitady anao, ary aoka izay tia ny famonjenao hanao mandrakariva hoe hankalazaina ny Andriamanitra. Salamo 70 ny andininy 4. Ampifaliana indray ry havana no hifanatrehantsika eto amin'ity tempolin'Andriamanitra ity, miara manandrapeo amin'ny Fiderana ny tompo. Koa ho aminareo anie ny fiadanana. Miasa amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Anio alahady enina Septambra 2024 dia araka ny efa nambara teo mpanombohana dia atokantsika ho Fanompoam-pivavahana ho fivoriam-be ny mpandray ny fanasan'ny tompo, hitondrana am-bavaka ireo mpandray ny fanasan'ny tompo. Anio ihany koa dia miverina ny Fanompoam-pivavahana eto anivo ny fiangonana, ary isaorantsika amin'ny tompo ny fahatotosany izany. Koa ry mpandray ny fanasan'ny tompo, tena ho mpandray ny fanasan'ny tompo mahatahiry ny finoana tokoa anie ianao, mifankaty ary miasa amin'ny fahazotoana. Avy eo ny mpitandrina dia mbola hitarika atsika amin'ny fandiniana izany. Ezaka trany ary sika ry havana mba hanaja trany ireo fepetra ara-pahasalamana, satria natao izany no fitsinjovana ny fahasalamantsika, koa izany indrindra ry havana no nanangatana atsika hanasa tanana trany amin'ny rano savony eo ampidirana, ary indrindra ny fanaovana ny arovava ary ny fanajantsika ny elanelana ray metatra. Misy taratasy voaraintsika avy amin'ny trano famoaham-boky antso F.J.K.M, fampahafantarana varotra fitaovana fianarana ho an'ny mpianatra. Dia tonga tokoa izany ny fotoana ankehitriny hiverena ny fianarana sy ny fiainana andavanandro, dia mampafantatra izy ireo fa efa afaka manjifa izany isika ao amin'ny librairie antso F.J.K.M, ho fampitaovana ny zanantsika ho fidiran'ny mpianatra, ary indrindra ho fanohanantsika ny asan'ny fiangonana. Ny faharoa dia mifanasana avy amin'ny Andriamator Joelson Roland, mianakavy izay mpiomana ho mpitandrina zanaky ny fiangonana eto Amparibe. Manasa antsika izy hanatrika ny fanohanana pahabe maso, lahatsoratra famaranana ny fianarana fiomanana ho mpitandrina ao amin'ny faculté de théologie Ambatonakanga. Ny lohateny dia hoe ny asa misiona amin'ireo olona sahirana ara-pivelomana mitoby ao amin'ny Fokotany Andrefanambojanary secteur 4. Tanterana izany ny alakamisy 10 Septambra 2024 amin'ny 12 atoandro. Toy izao ry havana ny tsara ho fantatra mahakasika ny asan'ny fiangonana izay nitanterantsika nandritran'izay fotoana tsy nionana, nandritra ny volana Jolay sy Aogositra izay. Tosazaintsika avokoa ireo hetsika sosialy izay fanao ny fiangonana sy ny sampana, dia ny fizarana fanampiana ho an'ireo mpianatra soratra masina eto amin'ny Fokotany, sy ny fanomezana vatso ho an'ireo mpiomana ho mpitandrina zanaky ny fiangonana. Nisy moa ny antso avy amin'ny fobe ny amin'ny fifampitondrana sy ny fanomezan-tanana ireo mpiasa iombonana. Ny mpiasa iombonana ry havana dia fantaro fa ireo mpiasa miasa eo anivon'ny foibe, ary ireo evanjelistra rehetra manerana ny Madagasikara, ary ireo mpampianatra rehetra manerana ny Madagasikara, mpampianatra eny anivon'ny sekoly F.J.K.M, ny mpiasa eny anivon'ny synod-apartany, ireny zany no atao hoe mpiasa iombonana izay ananantsika anjara. Koa arak'izay antso izay dia nandray anjara isika fiangonana, ary dia dera ho an'ny tompo isaorana isika mpianakavy ny finoana ny tamin'izany fiarah-mientana izany, satria dia nanatanteraka rehefa natambatra ny fanomezana nataontsika, na natao tamin'ny taratasim-bola izany, na nalefa tamin'ny aim-vola izay nampahafantarana antsika, dia ny totaly 4,277,000 ariary ny natolontsika tamin'ny anaran'ny fiangonana teny anivon'ny foibe F.J.K.M. Nisy ihany koa ny fanomezana natolotra noho ny faharoa amin'ny 50 taona ny F.J.K.M tamin'ny 12 Aogositra lasa teo. Totosantsika ihany koa ny famangina ireo mpianakavy ny finoana ny donam-pahoriana. Nisy ihany kosa nefa ireo izay tsy mbola afaka ny tanterahana, dia mampahery azy ireo atrantsika sy mitondram-bavaka azy ireny. Anio alahady voalohany amin'ny volana moa dia ho tanterahantsika anio ny rakitra tsingeritaona ho an'ireo izay teraka volana Jona, Jolay ary Aogositra. Aoka hiomana amin'izany isika. Ny rakitra rehetra anio dia ho amin'ny fiainan'ny fiangonana. Miverina mianatra ny katekomenina anio tolakandro amin'ny 2 ora sy 9.
toy izao ny toetry ny vola ankoatra izay efa voatonona teo. Ny adidy voaray 695 000 ariary, ireo rakim-pisaorana sy voady dia 300 000 ariary, ny fararakitra dia 840 000 ariary. Fanomezana le nataontsika teo moa zany dia fantononona teo. Ireto kosa dia misy fandaminana tsara ho fantatra mahakasika ireo fandaharam-potoana ny fiangonana sy ny sampana mandritra ity volana septambra ity. Amin'ny alahady heriny anio dia alahadim-bokatry ny asa sampanasa asa fitoriana filazantsara. Ny alahady 20 septambra dia araky ny fantatsika moa dia nisy ireo sampana izay mbola tsy nahatanteraka ny alahadim-bokany niaraka tamin'ny fiangonana rehetra, dia ny alahady 20 septambra isika no hanoana ny ezaka ataon'ny sampana dorkasy sy ny sampana taniketsa. Ny alahady 17 septambra dia alahady ny katekomenina sady anatanterantsika ny fahalalana soratra masina. Entanina isika mbola isy moa fanentanana aoriana na ho alefa zany amin'ny tambazotra na mailaka ary ambary eto amin'ny raharano fiangonana fa ny perikupa volana martsa hatramin'ny volana aogositra no iomanantsika natanterana izany fahalalana soratra masina izany. Isy fandaminana fa mbola ho ambara amintsika eny ihany ny fanatanterahana izany. Mbola manohitsika amin'ny famakiana amin'ny bokyny filazantsara araka ny jauna, koa amin'ity herinandro ity dia ny jauna 10 no vankitsika. Izay ry havana ny raharaha tsara ho fantatra koa maherezary ary mahefa be mandrakariva amin'ny asan'ny tompo. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Araka ny voalazan'ny sekreteran'ny fiangonana teo dia alahady izay hitondrantsika mivavaka ny mpandray fanasan'ny tompo ity alahady ity ry havana. Ho antsika mpandray fanasan'ny tompo rehetra dia angaviana isika mba hitsangana fa misy teny ary misy vavaka hitondranantsika eo am-pelantanan'Andriamanitra. Ny tenin'ny soratra masina dia reto soratra masina anankiroa reto. Lioka 2:20 ny andininy 7:20 ary ny Kolosianina 2:7 ny andininy 2 sy hatramin'ny 4. Izao ny fivakin'izany teny izany amin'ny anaran'ny tompo. Hoy Jesosy, falazaiko aminareo fa hatramin'izao dia tsy sotro ny vokatry ny voaloboka intsony aho mandra-pahatonga ny fanjakan'Andriamanitra. Hoy Paoly, sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Fefa maty ianareo ary ny fiainanareo miara-miafina amin'ny Kristy eo amin'Andriamanitra. Ary raha iseho Kristy fiainantsika dia ara-miseho aminy koa amin'ny voninahitra ianareo. Izany teny izany ry havana no teny hitondrana ambavaka atsika mba ho fiainantsika. Eto dia ambara amintsika ry havana fa Jesoa dia nandray anjara teo amin'ny fiombonana sy firaisana latabatra tamin'ny mpianatra fony izy tetỳ tany. Ary nambarany fa izany fiombonana sy firaisana latabatra amin'ny mpianatra izany dia mbola hitoy ihany koa any amin'ny fanjakan'Andriamanitra rahatr'izay. Dia izay indrindra no nanovana antso atsika mpandray fanasan'ny tompo ry havana. Ny ananantsika faharetana amin'izany, ny ainatsika amin'izany atao hoe mahampandray fanasan'ny tompo atsika izany. Ny tauman'ny Paoly apôstôly atsika hoe saino ary ny zavatra any ambony dia any amin'izay misy an'i Kristy. Fefa maty isika ary ny fiainantsika dia miara-miafina amin'ny Kristy eo amin'Andriamanitra. Ka ny fisehon'ny Kristy rahatr'izay dia hiara iseho aminy koa amin'ny voninahitra isika. Dia ho amintsika mandrakarivana izany teny ny soratra masina izany ampaherentsika ka hampaharitra atsika an'izany firaisana latabatra amin'ny tompo izany sy fijoroantsika vavolombelona fa mpandray fanasan'ny tompo isika ary miara-miaina amin'izany ety ary mbola hiara amin'izany rehefa tonga amin'ny kery sy ny voninahitra ny tompo. Hivavaka isika ry havana. Ry Jesosy Kristy tompo lohan'ny fiangonano, isaoranay ny teninao izay mampahatsiaro anay fa nanorina ny fanasanao ianao.
mba hatonga ny fiangonana zay tenanao ety ambany masoandro hanana anjara sy santatra zany diny ety, ary iomana hanana anjara amin'izany koa rehefa tonga mikery sy ny voninahitra ianao ka anangona ny olonao ho ao amin'ny fanjakanao zay mbola iombonana sy iraisana aminao amin'izany fanasana masina izany. Tendreto zay Tompo, mijoro eo anatrianao ato anatin'ity vavahadiny lanitra ity, tehirizo ny finoanay tsy ho levina, ataovy tanteraka tsara ny fifankatiavanay, ary tao amin'izay Tompo hiasa mandrakariva amin'ny fahazotoana. Fa zany Tompo ny vinanay, zany ny tanjonay, ary zany no hevitra misesika ao anatin'ny fosiny sainay ary ny fanahinay, anehoanay mahamparibe famonjenanay manara-dianao Kristy. Amin'ny anaranao ary Tompo, noentinay mpandray fanasan'ny Tompo rehetra maniry sy manao zany vavaka zany. Misaotra Jesosy. Amen. Afaka mipetraka isika ry havana. So isika ry havana dia iroso avy hatrany amin'ny fanamariantsika izany tsingeritaona izany toy ny mahazatra antsika. Angatahana indray zay teraka volana Jona, Jolay, Aogositra mba hitsangana isika ry havana. Fanaotsika mantsy izy tia dia ataotsika mandrakariva. Jona, Jolay, Aogositra. Ireo ny mpanompon'Andriamanitra ry havana manana izany tsingeritaona tao anatin'ny volana Jona sy Jolay ary Aogositra zany. Ny tenin'ny soratra masina zay omena antsika ry havana dia ny Genesis 1:20, ny andininy 2:20 manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, omban'Andriamanitra ianao amin'izay rehetra ataonao. Omban'Andriamanitra ianao amin'izay rehetra ataonao. Dia faly miarabantsika rehetra ary maniry indrindra izany tenin'Andriamanitra zany mba ho tanteraka amintsika tsy irairay. Dia toy ny fanaontsika moa zany tsy handray tanana antsika ny mpitandrina fa anao rakitra ety amin'ny alitara kosa isika, dia misy fanamarinana na fanamariana izany fandraisan-tanana izany. Ka mialohan'izay dia vavaka ho anareo ny fiangonana. Vavaka isika. Tompo isaoranay ianao ny amin'izay tombonandro atolotra ao anay, fa tombonandro mahasoa tokoa, ka na dia eo aza Tompo izao valana aretin-dratsy coronavirus izao, zay tena mampiorooro tokoa satria misy namana, misy sakaiza, misy hafana lodimandry tratran'izany. Zay kosa dia mbola nomenao zao tombonandro mpitahiana izao, ary mbola afaka mankalazanao no ny tsingeritaona nahaterahanay izay nanehoanao fa mbola noterizinao zahay, satria mbola misy ilanao anay ety ambany masoandro, ka dia mijoro zahay manome voninahitra anao noho izany tsingeritaona nahaterahan' izany. Apetraka ifeno am-pelantananao ireo mpanomponao ireo Jesosy, ary ho tanteraka aminy ene ny andiny soratra masina izay nitononona tamin'ny anaranao, fa omba azy ireo ianao eo amin'ny androm-piainany sy eo amin'ny ataony, ary amin'izay fikasana sy fanindriny mahasoa ny fiainany ankehitriny sy amin'ny ho avy. Amin'ny anaranao ary Tompo nentinay maniry sy manao zany vavaka izany. Saotra mpamonjy eo. Amen. Dia anao an'izay rakitra aty amin'ny alitara izay isika ao anatin'izany dia feokira no renesitsika ary mandroso isika.
androsoro amin'ny fanatanterahana ny fanatitra isika ry havana. Hitsangana isika fiangonana ry havana nolotra izao fanatitra izao ho ataontsika ny hira izay voalahatra eny amin'ny fafana. Hipetraka ny fiangonana.
Vavaka isika ry havana. Ry Andriamanitra rainay izay ny an-danitra, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay tokoa ianao, lefa nanangana anay ho zanakao, hanana anjara lova ao aminao, ary efa manomana anay ny amin'izany ianao, ka tsy tianao izay hitoetra ho tahaka n'ilay mpanan-karena adala, fa tianao kosa izahay olona mahatsiaro ny famindram-ponao sy ny fitiavanao, ka raha nambininao izay Tompo, dia nahay nandanjalanja ny fitahianao teo amin'ny fiainanay, ka nandraisanay anjara amin'izay rehetra ezaka atao ampandrosoana sy antariny ambaindainy ny fanjakanao. Raiso izany Tompo, ary akasitrao fa nataonay tamin'ny fo ho tanterahanay tamin'ny saina, ary ny fanahy feno fahatahorana anao, ka raha miasa izay dia miasa tokoa maneho izany amin'ny zavatra rehetra tanterahanay. Vavaka aminao izay Tompo ho an'ny fiangonana, ho an'ny mpitondra fiangonana, ho an'ny mpitory ny filazantsara, eny Tompo, ho an'ireny toerana tobo-masina misy fitezana sy fikarakarana, ireny mpanomponao izay miara-ny tsy fidiny ireny. Ametraka feno ireo ampelantananao izay Tompo, fanehoana ny fandrosoan'ny fiangonana, ny fahavelomany, ary fitarany ambaindainy ny fanjakanao ety an-tany mba ho tahaka ny any an-danitra. Apetraka feno ampelantananao Tompo ity fitandremana misy anay ity, ny mpiara mivavaka rehetra ato, manomboka hatrany amin'ny ankizy madinika, ny tanora ka hatrany amin'ny olon-dehibe rehetra, na mbola tsy vita batisy na ny vita batisy, ny mpandray fanasan'ny Tompo rehetra tsy akanavaka, ianao ny jery sy hitsimbona azy ireny, ka tonga azy ajoro tsara ho fiangonana malaza tsy misy petipetina na fiketronana na izay toy izany, fa mba ho masina tsy anatsiny eo anatrehanao izay, indrindra ny fiavianao mikery sy ny voninahitra mpamonjy. Entina iambavaka Tompo ny asa ny fiangonanao, na ny asa anatiny, na ny asa ivelany rehetra, mpamonjy eo, raiso izay mba vitanay tamin'ny entina anoanana ny antso izay nataon'ny foibe F.J.K.M ho an'ireny mpiasa iombonany ireny. Raha mbola misy aminay Tompo tery am-po tery am-panahy, ianao ny malala izany, dia mbola apetraka eo ampelantananao, satria asanao avokoa tanterahan'ny fiangonana izany. Vavaka aminao izay Tompo ho an'ireo sahirana, apetraka eo feno ampelantananao ireo tsy salama, ary ireo azo ny manjo, dia ianao Tompo no anome vahaolana, ianao nanasitrana ny aretina, ianao Tompo no ampionina sy ampahery ireny mpanomponao rehetra ireny. Apetraka feno ampelantananao Tompo ity firenena ity, ny faritra nalamanga manontolo, fantatrao Tompo ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny, ny amin'izay hitezana ny vahoaka sy anoanana ny vahoaka ao anatin'izao fahaseranana mitranga ateraka ity valana retin-dratsy ity. Tompo, izay mbola velona ka hatrampamonjena, ataovy malina tsara eo amin'izay fiainana, ary anaraka ny toromarika rehetra mba ho fiarovana ny tena, ka tsy haka-fanahinao an'Andriamanitra izay momba azy sy mijery azy, ary ny fitahianao sy ny fiarovanao dia ombana hiatrany, anananay fahasalamana tomombana, anomponay ianao amin'ny fifaliana. Vavaka aminao izay Tompo ho an'ireny tompona ndraikitra ara-pahasalamana rehetra ireny, izay tena amperinasa tokoa ary anatin'ny vavahady izay hiatrehana ny ady, ianao Tompo hiaro azy ireny, anome azy ny fahaiza manao rehetra hatramin'ny fahalinana, mba tonga azy ireny havita tsara ny asa na ny endrenao azy sy ny antsoinao azy. Toy izany koa ny ajerovanay miaramila sy ny mpitandro filaminana rehetra isan-karazany, mba havita tsara ny asa, satria arakaraky ny fisian-javatra sarotra Tompo, dia manararoatra ihany koa le ratsy, ka na amin'ny maraina, na amin'ny atoandro, na amin'ny hariva, na amin'ny alina, dia omba azy ireny ianao Tompo, hahalevona ny asa ratsy ny Satana izay asehon'ireny jiolahy sy mpandroba ary mpamakitrano ireny. Mpamonjy malalo, fantatray fa
mbola zava-maro ny tokony ho tonoan'ny vavanay raha ny ao anatin'ny fonay sy ny sainay ny fanahinay no heverina kanefa fantatray fa manana ny hevitra zay mahasoa anay ianao ary fiadanana ho anay zany ka taterao aminay tompo fa indreto zay amin'ny fo sy ny saina ary ny fanahinay no hanakambananay ny vavakay ary farananay amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe rainay ozy any an-danitra ho amasinany ny anaranao ho tonga any ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety atany ho tahaka ny any an-danitra mena inizy ihany sahazo anay ary mamelany elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay ary iza mitondra anay amin'ny fakam-panahy manafahanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Hitsangana sika fiangonana riavana anonona ny tondrozotra ary aorinan'izay dia andray ny tsodrano. Tsangana ny fiangonana. Amin'ny anarany tompo, ny fiasan'ny vavaka ny marina dia mahery indrindra, ka amin'ny zavatra rehetra dia asehoany ny tenanao ny fianarana ny asa tsara. Ko amin'izany aoko ho tanteraka ianareo toy ny fahataterahany rainareo izay any an-danitra. Amen. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny tompo. Ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny fahalalana sy ny fitiavana an'Andriamanitra sy Jesu Kristy zanany tompontsika. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana ary manaova vavaka mangina ao am-ponareo. Ho an'Andriamanitra irery ihany any ny voninahitra amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.